faly mandolotra ny araba mba ampireretsoindray ho antsika mianakafitsaka anavaka manaraka ny afatra foya ifampahirezako aminao amin'ity ora sy fotoana ity pasteur Tojo Kanavaromana navatao fiangonana fiainam-baovao Kristy no miaraka aminao akasitrahantsika trany ny MCTV mamiantsika sehatra afatsika mifampahery amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra azoko antoka orinan'ity afatra ity anana fiainana tsy voafetra ianao ary fiainana mandresy averiko fiainana tsy voafetra fiainana mandresy tsireo fa mikaikaika ny olona rehefa enontsika eo amin'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao hoe tena resan'ny fiainana izay tena trotraky ny ady izay tena miletika amin'ny fiainanay androany dia mame vahaolana ho anao ny tenin'Andriamanitra dia ny fananantsika finoana an Jesosy Kristy tompontsika mialohan'ny amakiko andalatsoratra masina ray aminao andehantsika hivavaka Jehovah Andriamanitra ray tsara indrindra misaotra sy makasitraka anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo nomeno tombotsoa afaka iona amin'ny teninao mivavaka mba hanosoranao na dia feheza teny tokanao ambavako azy hitondra fiainana tsy azo resena fiainana tsy voafetra ho amin'ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen. Raha misy baiboly eo akaikinao na any amin'ny telefoninanao any dia mba hosokafantsika izay voasoratra ao amin'ny Jaona voalohany toko 5 andiny 7 Jaona voalohany toko 5 andiny 7 ajantsika amin'ny andiny 5 hoy ny baiboly fa zay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy zao tontolo izao ary ny fandresena zay hita maharesy zao tontolo izao dia ny finoantsika iza moa no maharesy zao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy ny zanak'Andriamanitra ry havana ilay hoe fiainana mandetika fiainana mandreraka fiainana makivy olona tsy inona io fa le resahan'ny baiboly hoe izao tontolo izao izao tontolo izao io dia tontolo fehezana fanahy ratsy fehezana devoly satana izy io izay miezaka mampirotoroto be ny fiainana zanak'olombelona mba tsy hananany olona fotoana hivavahana mba tsy hahafahan'olona manana fotoana na dia enona afatra fotako izao azy fa ianao aloha sambatra satria afaka mandila tsofina amin'ity afatra ity dia ambaran'ny baiboly mihitsy ny andiny 5 amin'ny Jaona voalohany toko 5 io manao hoe iza ozy izy ny maharesy an'izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy Kristy dia zanak'Andriamanitra izao fiainana iainantsika izao dia sady fiainana voafetra no fiainana te ambabo te andetika te amotika fiainan'olona maro za manokana talohan'ny ovako fo nandraisako an Jesosy dia natsapan'izany hoe tsy mety ampy mihitsy ilay fifaliana ao anatinao misy fahabangana tsy hitanao hoe ahoana ny amenona azy fa tamin'ny fotoana ny inona an Jesosy nandraisana azy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana ry havana dia tsapanao zany hoe fiainana sy fifaliana miboboty tsy voafetra zany ambaran'ny baiboly ihany koa fa ity zao tontolo zao ity dia mambabo mandetika mamotika matombo resaka amin'ny baiboly hoe ny fahafahana mandresy zao tontolo izao miresaka izany fa misy ady ao zany ny ambaran'ny baiboly ry havana ozy izy hoe zay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy zao tontolo izao misy ady ao zany ry havana raha vao tsy miady tsika dia babo raha vao tsy manohatra tsika dia miletika azon'izao tontolo izao atao sambobelona fa ianao kosa manaraka n'ity fandarana ity raha misafidy ianao ino an Jesosy dia mbola hiazona amin'ny finoanan Jesosy Kristy fa izy ilay zanak'Andriamanitra velona androso ara-panahy amin'ny toerana izay ambolen'Andriamanitra ny ara-panahinao dia ianao ilay olona maharesy an'izao tontolo izao tsy hitomanontsony ianao hoe trotraky ny adi-piainana na reraky ny adi-piainana isan'andro fa manomboka androany ianao dia ho zanak'Andriamanitra maharesy fakapanahy maharesy ny asan'ny mosavy maharesy ny fahotana maharesy ny fahasarotam-piainana maharesy ny tsifosiny maharesy ireo aretina sy ireo mosavy miparitaka zany avy eto amin'izao tontolo izao daholo zany système zany na mosava io na resaka fakapanahy fahotana io fa zay rehetra mino an Jesosy nandray an Jesosy ary tsindriko tsara miazona amin'ny finoanan Jesosy dia ambaran'ny baiboly fa sady manana fiainana tsy azo ferana izy manana fiainana feno fandresena mirary raha mirary mba ianao ne zany lehilahy zany mba ianao zany vehivavy zany mba ianao zany ray mpianakaviana reny mpianakaviana sy tanora izany ary ny lasanao tsy resino avinao mamela ary mba hivavaka aonao amin'izao fotoana izao anana fiainana tsy azon'izy an'izy refesina ianao ary anana fiainana feno fandresena hivavakantsika Jehovah Andriamanitra raha io mahakasitraka anao amin'ny anaran'i Jesosy androany tompo dia nambaranao ny famarinany teninao fa tsisy afaka mandresy ireo karazana paikadin'ilay ratsy amin'izao tontolo izao afa-tsy mino fa Jesosy Kristy ny zanak'Andriamanitra manonona ary tompo fandroany be dia be indray ny olona manana fiainam-pandresena manana fiainana tsy voafetra aminahaka an Jesosy amen.
pasteur tojokana avaromanana vatao fiangonana fianam-baovao Kristy no niaraka tamintsika teto amin'ny AMC TV. Raha mba nakasika anao le afatra teo sarao amin'ny groupe 10 na folo fantatrao sarao namanao dia asao izy mba anaraka ny afatra irahantsika eto fa ho hitanao lasanao tsy resinao avinao satria anana fiainam-pandresena anana fiainana tsy azo ferany ianao tahin'Andriamanitra torotompoko.